antsika rehetra amin'izao fandiavana ny vanim-potoan'ny carême izao zay fa maranantsika ny herinandro faefatra ary handiavantsika eo amin'ny karapitso ny herinandro fahadimy. Somary efa hiditra amin'ny lalindalina bebe kokoa ny fandinihana ny mysterin'ny nanavotan'ny Andriamanitra antsika isika dia Jesosy Kristy mpamony zany. Andinihantsika lalina ny mystera fanavotana tamin'ny alalan'ireo nanoloran'ny tenany ho antsika fanavotana antsika ialantsika amin'ny fahafatesana mandrakizay ka dia manao fampiasam-panahy sika kristianina mandritran'izay herinandro maromaro zay mbola toizantsika asa varimbarina fa efa kely sisan'ny fotoana fa na ny paparay masina dia nametraka fampianarana ho antsika ary mila dinina tsara ilay taratasy izay nisoratany tamin'ny novembre 2020 izay mamatrapatratra ny tokony carême mpitiavana carême izay anaovantsika indrindraindrindra n'ilay hoe fanatonan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka fanatonana ny namana ihany koa. Manaraka izany izao fotoana izao dia anaovana fiatana masina manokana miaraka amin'ireo fraternité ny Cénacle ka ao anatin'ity fiatana masina ity no nandinihana lalindalina bebe kokoa ny taratasy anentana amin'ny paparay masina antsika amin'ny taratasiny tamin'ny novembre 2020 io amin'izao fandiavana ny carême izao. Manaraka izany ihany koa dia misy ny fandinihana akaiky eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy anaovana fampiasam-panahy momba ny tantarany bebahan'ny Izake izay tianiry dia aniry mihitsy miaona amin'ny Jesosy Kristy. Zay zao no programma izay mbola ho alalinina miaraka amin'ireto fraternité ireto mba hijereny tsirairay ny fiainam-panahiny ary ahafahany mamakivaky an'izao atao herinandro efa kely sisa amin'ny famamaranana ny vanim-potoan'ny carême izao mba hisian'ilay fiandranam-panahy dia manentana antsika tsirairay avy tanora zany na isan-tokantrano indrindra isika izay onivon'ny fikambanana masina mba hay anararoatra izao vanim-potoana faraparany izao ka hirotsaka lalina dia lalina amin'ny fampiasam-panahy mba hanovosantsika izay hafaliana tanteraka amin'ny fitsanganan'i Jesosy Kristy velona izany ary dia mirary soantsika tsirairay avy ary mba hatotosana izay adidy manandrify antsika araka ny sitrapon'Andriamanitra araka ny itiavan'i Jesosy Kristy izay ho tanteraka ho antsika tsirairay avy ka dia mirary mpaka sambatra ho antsika Ny fraternité du Cénacle zany dia niorina teto Fort Dauphin nanomboka tamin'ny 2010 sy 2010 dia feno 20 taona zany zao fikambanana eto amin'ny diocèse Fort Dauphin dia ao anatin'ny fanomanana ny fankalazana zany zahay izay tokony nankalazaina tamin'ny 2020 nefa no zava-nisy zany dia tsy vita izay dia noho izany dia izay indrindra no antony anaovanay récollection amin'izao satria ny fraternité ihany koa amin'ny vanim-potoana lehibe ohatr'izao dia manao récollection nefa na izany zany aza dia manao récollection isam-bolana zahay ary ao anatin'izao vanim-potoana izao ny ezaka ataon'ny maseran'ny Cénacle sy ireo fraternité ireo dia manao fanentanana isaka ny paroasy izany hoe efa nataona ihany fanentanana io nataon'ny masera nandritra ny herintaona mitetin'ny district zany mampahalala ny Cénacle sy ny asan'ny Cénacle ny aim-panahin'ny Cénacle eto anivon'ny diocèse dia amin'izao fotoan'izao zay mijanona eto andrenivohitra mitety an'ireo paroasy efatra. Ny fiangonana misy fraternité aloha zany zao dia mbola tsy nihoatra ny eto andrenivohitra dia ny teo amin'ny katedrale niorina voalohany dia avy eo Tanambao dia ao anatin'ireo fanentanana amin'ireo fiangonana sasasasan'ireo zany dia efa maro no mikiasa sy maniry hiditra amin'ny fikambanana. Ny fanentanana satria zahay koa zany miara-miasa amin'ny laïque sasasasany ireo laïque ireo zany dia antsoinay hoe ami du Cénacle izany hoe ho an'ireo olona izay resy lahatra tamin'ny fahasoavana izay niraisiny tamin'ny alalan'ny maseran'ny Cénacle dia manaraka an'izay moa zany ny fraternité fa ao ihany koa dia ny fanentanana zany dia manentana an'ireo laïque izay mila
mampitombo ny finoana zany na hoe mitaiza finoana ao anatin'ny fikambanana dia manentana an'izy ireo zany hiditra amin'ny fikambanan'ny fraternité Notre-Dame du Cénacle izay mbola tsy ao anatin'ny fikambanana masina. Dia manentana ihany koa zany mba anatevin-daharana amin'ny asa ataon'ny Cénacle amin'ny alalan'ireo amidy Cénacle ireo. Fa efa misy maromaro zany zareo zao miaraka aminay dia miaraka aminay ihany koa manentana any amin'ny fiangonana.